betsaka ny DG-ny poste i Rafano architecte nanampy be tamin'ny ty asa natao ty. Ny tena moa tamina ministra ana dia be dia be ny olona mitaraina hoe tsy mety mio amiko mihitsy satria mangataka audience foana fa tsy mahazo. Ka ny feim-potoana nomeny président de la république anay dia heritaona ihany aloha ny anazy zany sy ireo ministra rehetrarehetra ireo indraindray manahirana be sady mandray olona ny ankamaroany audience angatahan'ny olona matetika mitady place na tsy fantatro ka za aloha dia tsy manana tsy agence de placement hoa ka somary manahirana ihany lazain'ny olona fa miavinavina ny tena nefa ny miasa mafy ho an'ny ahafahana zany mampiroborobo an'io poste io satria zavatra voalohany tonga hitako vao tonga tao dia le zavatra nyresan'le ramatoto za moa midina matetika makao poste midina eny terrain dia mahatsapa mihitsy hoe tena raha misy retard rattrapé eto Madagasikara eto dia poste io ngamba ny tena rattrapage ngeza be tsy maintsy ataontsika. Za koa ministre ny poste raha teo amin'ny maha financier anahy dia lasa taty amin'ny resaka finance ny tena tonga dia nieritreretiko voalohany satria aza diny fa i poste io zany misy activité anankiroa ngeza be ao anatiny. Ny activité anankiray poste tamin'ny taloha ngamba ny tamin'ny mbola tsy nisy banque dia zany compte chèque postaux zany no tena nalaza ary nanana compte tao daholo ny ankamaroan'ny olona surtout ny mpiasam-panjakana satria zany compte chèque postaux zany no payena ny piasa ny karaha mampiasam-panjakana tany amin'ny eran'ny Madagasikara zay natonga hoe be dia be ny bureau de poste zany dia zany zavatra zany taty aoriana ohatran'ny very tsikelikely araka ny tenenin'ny DG teo hoe ohatran'ny sarahana zany ny poste sy ny caisse d'épargne koa ka noho ny sarahana koa reo zany dia ohatran'ny adinodino kely ny tena activité financière ny poste nefa ny lalàna mametraka ny poste mihitsy hoe manana activité financière ary afaka manao activité financière fa tsy mbola banque zany hoe ny mahasamihafa ny poste sy ny banque ny banque afaka mampindram-bola fa ny poste tsy afaka mampindram-bola. Dia rehefa nieritreritra ny tena moa financier fa tsy agent ina moa sy teo agent na ingénieur télécom dia ny zavatra voalohany netiko dia araka ny tenen'ny président hoe hoeto zay azonao atao amin'izay misy anao naiza misy anao. Dia ny anazy zany Christian Marolany zavatra azoko entina dia resaka finance dia vao nanomboka anakany poste koa dia nieritreritra hoe ahoana moa zany mametraka ao amin'io poste io indray zavatra ngeza be révolutionnaire moa zany i président hoe mila zavatra révolutionnaire tsika dia efa malaza be moa zao ny resaka transfert monétaire ny monnaie banking sy ny paiement rehetrarehetra en ligne électronique efa malaza be reny commerce reny tsika rehetrarehetra ronga mampiasa an'izany daholo satria mba samy mividy entana amin'ireny site any andafy reny. Ny manahirana dia tsy manana moyen de paiement matanjaka tsara tsika eto Madagasikara rehefa tena dinihana satria les banques traditionnelles zany mbola tena traditionnel be ny asany amin'izay maha traditionnel anazy zay manao virement ianao mbola mila milahatra ela be mbola mampiasa taratasy marina hoe moderne kokory zareo fa rehefa tena dinihanao zany amin'izao fotoana zao amin'ny fihazakazahany teknôlôjia dia vetivety ihany reny zavatra reny dia tsy hisy ampiasa tsony. Inona ny antony tenenako anareo amin'izany amin'izao zany tsy notion banque zany tsy tena mandeha tsony fa fintech no resantsika zany hoe finance lié amina technologie de paiement, technologie de transfert. Izay natonga anay tonga dia eritreritra hoe ametraka poste monnaie ty. Le poste monnaie zany raha hitanareo amin'izao dia 3 en 1 izy io, produit 3 en 1. Ny voalohany dia fampiasaina mobile na reny smartphone reny ahafahana manao ny zavatra rehetra na paiement na transfert na paiement en ligne na zay zavatra rehetrarehetra azo anaovana ampiasana vola zany amin'izao fotoana izao. Ny faharoa manaraka an'izay dia ty misy an'ity le poketra ty poketra électronique izy io nataonao hoe poketra ny anarany mapoketra anazy zany dia hitahirizana vola fa ny avantage io dia carte visa izy io visa international dia ahafahanareo non seulement zany mitahiry vola fa manao paiement koa ary ahafahana manao paiement eran'izao tontolo zao na ny Miami nareo na ny Hong Kong na ny Tokyo. Io i poketra io dia afaka ampiasain'ny malagasy rehetrarehetra satria
raha ohatra ka lafo dia lafo izy ireny any amin'ireo banky izay hitanareo zay banque commerciale niezaka mafy zany zay tao amin'ny poste fa amin'ny poste manana client be dia be dia nikaratra io hypoketra io zany dia afaka ampiasaina mandritry ny 5 taona ary mila ariary fotsiny no alohan'ny mpanjifa amin'ny poste isam-bolana mila ary afaka ampiasaina izy io afaka chargena satria carte rechargeable zany izy io dia afaka chargenareo na amin'ny compte bancaire nareo na amin'ity crédit les crédits ny olona zay tsy manana compte any amin'ny banque dia afaka mandalo any amin'ny bureau de poste na zay olona ny reo société rehetrarehetra miara-miasa amin'ny poste dia mametraka vola ianao dia mahazo an'io dia chargena dia misy code zay dia tafiditra ao anatin'ilay poketra anao ilay izy. Ny avantage amin'ilay poketra dia rehefa very ny poketra anareo surtout ny vehivavy dia very daolidolo ny loko mena fa amin'ity kosinareo zany amin'ity le carte ty dia tsy ho very mihitsy ny volanareo raha very ny poketra fa le poketra fotsiny very. Ka zay zavatra zay dia zava-dehibe mihitsy amin'ny tsika malagasy satria fantatrareo fa le fikirakirana an'ilay vola zany amin'izao manahirana be ary miteraka insécurité mihitsy dia niezaka lehibe nataonay ao amin'ny poste zany dia mba ahafahan'ny olona manana an'itony carte tony ary amin'ny vidiny mirary dia mirary amin'izay fotoan'izay koa afaka maka an'ity nareo mameno an'ity raha mandeha any fianarantsoa nareo ohatra tsy mila mitondra vola tsony fa ataonareo anatin'ilay poketra le vola ka araka ny teneniko anareo hoe raha very le poketra le vola tsy very satria misy code izy io afaka miteny amin'ilay olona mangalatra koa nareo raha misy manendaka eny an-dalana eny ka azon'olona amin'ny poketra électronique dia raha ohatra ka tenenina nareo ameo anany code afaka miteny tsara nareo hoe tena tsy tadidiko tsony fa ty za ororoanao fa ameo anay aloha ny poketrako dia hitako zay fandeha ka zava-dehibe izy ty mety ny sasany eto hoe efa misy nge tony marina fa efa misy tony fa eto Madagasikara zany anisan'ny pays tena tara be mihitsy amin'ny resaka banque araka ny tenenina tamin'ny IOM hoe eo amin'ny 9% eo fotsiny taux de bancarisation zany hoe ny olona manana compte amin'ireny banque ireny zany dia vitsy matetika dia mipetraka aty andrenivohitra aty zareo ary manam-bola manana karama tsara satria ny frais bancaire koa moa lafolafo dia tsy maintsy mba manana saosy bebe ihany ianao ipehana an'izany ka akoatra nyity carte visa ty zany ny tiako tenenina aminareo dia io le mobile ty tena intéressant be satria afaka andefasana vola eran'izao tontolo zao ary afaka andraisana vola koa avy any amin'izao tontolo zao mieritreritra ny namana sy ny havana eny an-dafy ny matetika izy ireny mandefa vola amina Western Union sy ny karazany raha ohatra ho alefa any amin'ny poste izy ka manao an'io application io zareo dia 0 franc ny transaction zany hoe raha vao samy manana poste raha ohatra zany samy poste monnaie zany no poste monnaie ty no ampiasaina dia tsisy vidiny mihitsy fa ny transfert 0 franc izay dia ahafahantsika mba manampy ny olona rehetrarehetra tsy sahirana ihany ny olona mobile banking reny fa misy frais be dia be alain'ny sasany zany ka lasa ohatra hoe business be fotsiny nefa tsika koa eto mba tokony mba hijery hoe ahoana ny ahafahan'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra mba misitraka nyzany carte zany sy zany monnaie mobile banking zany fantatrareo tsara fa tamin'ny aiza moa le téléphone ry Ben tiako ampisehoanareo kely zany zao ty zany téléphone portable tamin'ny 1920 zany hoe sarotsarotra ihany batabataniny mandehandeha mba eritreretinareo nge zany hoe ahoana ny WhatsApp sy ny karazany amin'ity zavatra ty satria raha ohatra ka hoe ty ny etiketitsika mandeha any anasika ministre raha manao conseil des ministres ty le amin'ny consignareo tsy maintsy aboela le téléphone sarotra be fa tsika zao mbola manafinafina naindray mitondratondra ny posy any ihany ka le zavatra ty tsy ny tena mahavariana zany ty zavatra ty tsisy nieritreritra mihitsy ka hoe ndray andro aty amin'ny 2019 zany dia anana téléphone portable daholo nareo
dia raha jerena ny olona atao anatin'ity salle ty za sura fa manana smartphone daholo ny akamaroan'le olona dia raha misy olona miteny amiko hoe ka ahoana zao le smartphone ahoana moa mba hananany vahoaka malagasy an'izany satria mbola le téléphone kely le taloha reny ihany ny ananany dia za zany miteny anareo aingana be ny évolution an'izany satria memidina foana ny prix ny smartphone amin'izao fotoana izao ary efa nijery zay any Chine mijery fournisseur mba ahafahan'ny poste zany manana ny propre markany dia ho amidy mora. Ho amidy amin'ny vidiny mirary ho an'izay olona sahirana satria ny manakatao moa tonga dia iPhone sy Samsung ny anazy fa be dia be ny téléphone portable amin'izao fotoana izao izay tsy dia lafo loatra ary raha lafo ary izy dia mba atao efa nifanaraka tamin'ny poste moa zao hoe hopehina tsikelikely izy mba ahafahan'ny olona zany mampiasa an'ity le application ity fa zao na tsy manana an'ity ary nareo dia afaka mampiasa an'le poste monnaie ihany io moa zany tsy afaka hanao démonstration be eto fa mandalovana ny bureau de poste na rehefa avy eo tsika miresaka tsara ho an'izay ministre rehetra intéressé fa ny tiako atongavana dia tsy voatery ianao hanana an'io smartphone io zany vao afaka mampiasa ny poste monnaie azo atao tsara no mampiasa an'le téléphone taloha fa zay moa zany miara-miasa amina opérateur anankiray misy an'le techniquement zany misy an'izay hoe code USSD zay zany hoe message ny alefa amin'le olona ka io na mpanjifa amin'ny poste ianao na tsy mpanjifa amin'ny poste dia afaka ampiasaina foana zany io application mobile io dia ny zavatra tena mahafinaritra dia zao tsy vitako eto moa zany mampiseho an'ilay izy en détail satria tsika efa reradreraka ihany fa exemple fotsiny meko anareo raha pitso raha sanatriny zany misy olona marary ohatra ny ao amin'ny HGRA dia le olona zany marary nefa ny sahirana tsy manam-bola matetika moa zay foana no mitranga eto Madagasikara dia azo atao tsara no mandefa vola amin'le olona directement tsy any aminazy satria sao dia hividanany zareo zavatra hafa le vola fa azo atao tsara satria misy ny atao hoe code marchand zany rehefa miditra amin'ny application io nareo dia raha ohatra HGRA ka manana poste monnaie zany manana terminal tsika moa tsy mila TPE tsony fa ny téléphone zany lasa terminal zay koa zany évolution ngeza be mihitsy amin'ny resaka monnaie banking satria tsy mila tsony reny le terminal hitanao le TPE le rehefa makany amin'ny matetika moa tsika rehefa makany amin'ny restaurant tena manahirana satria mamoaka carte za efa lafo be ny carte koa mbola tsy manaiky ry zareo raha tsy 50 000 ariary ny paiement zay vao manaiky ny zareo ka ny mahatonga an'izany dia lafo be reny TPE sy ny frais alain'ny mpampiasa anazy reny zany ny banque fa tsika zany amin'izao fotoana izao ny smartphone dia efa lasa TPE daholo dia raha ohatra ianao ka te hipaye n'le facture na hôpital zany tsy hoe paye moa zany fa hoe raha ohatra zao misy havatsika ny andafy ihany ka manam-bola satria zareo matetika le euro aloha bebe kokoa noho ny vola aty amintsika aty dia afaka ataony tsara ny tonga dia mipaye directement avy any amin'izay misy anazy ihany na ny Canada izy na ny New York na ny ny facture ny HGRA en direct live zany hoe omena fotsiny anazy ny montant ary ny code ny HGRA zay mandefa le facture en direct amin'io le smartphone io zany dia azo atao tsara tonga dia mipaye an'le facture mba ahafahana mamonjy ny fianakaviana aty Madagasikara zay matetika seposepotra ihany amin'izany azo atao koa ho an'izay olona tiandray moa zany ho an'izay olona manakatao ka ohatra zao i ministre Lalatiana mandeha any Hong Kong ka misakafo any amina restaurant any ka sahirana tampoka satria mety tsy mandray cash zareo ndraindray moa any Chine ndraindray tsy mandray cash tsony izy satria efa QR code daholo ny anazy dia azo atao tsara mihitsiny mandefa vola aminao en direct menao anahy fotsiny QR code n'le restaurant dia payeko anao fa tsy maninona